أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Falnitenne manatany rahaba wantsika rehetra mpanaraka an'ity fandaharana izay atolotry ny Muslim Media eto amin'ity Facebook ary ao amin'ny YouTube ihany koa. Manaraka zany dia tsy mitsahatra antsika midera ny Allah subhanahu wa ta'ala ary mandefa tsodrano sy fandriampahalemana ho amin'ny mpaminanitsika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama, ilay mpaminany nanavitra ny zanak'olombelona tao anatin'ireo karazanaizina sy fanompontsampy tsy fandriampahalemana nakany amin'ny fanompona ny Allah subhanahu wa ta'ala sy ny fahazavana ary fitoniam-po sy fitonian-tsaina izany mpaminany sallallahu alayhi wa sallama izany. Mandefa ihany koa tsika tsodrano sy fandriampahalemana ho amin'ny fianakaviany tsy misy ankanavaka ary ireo nanaraka ny sorodalany mandra-patongavana zany andro faran'izany. Rahalahy anabavy ato anatin'ny finoana Islam, inshallah tsika amin'ity fandaharana ity dia haka lohahevitra vaovao. Izany lohahevitra zany dia vaovao izay hoentin'ny Muslim Media ho ampitaina amintsika manomboka vaninandro androany. Ny lohahevitra dia mahakasika ny qasasul anbiya, zany hoe ireo tantara voarakitra ao anatin'ny boky masina al-Qur'an al-Karim na ilay fantatra amin'ny anarany hoe qasasul Qur'an. Ilay tantara voarakitra ao anatin'ny boky masina al-Qur'an al-Karim. Fantanina mipetraka amintsika rehetra fa maninona no resadresana izany tantara izany, fa maninona tompo Allah subhanahu wa ta'ala mankatiany izany tantara izany, ary fa maninona atsika mpino Islam ihany koa dia anisany mifantoka tanteraka amin'ireo karazana tantara maro samihafa. Valiny dia tsotra, tompo Allah subhanahu wa ta'ala rehefa nandefa anireo mpaminany tetỳ ambony tany dia maro ny fomba mba hisontonany ny olona anankiray mba ahafany manaraka an'izany dao na ny fiantsona izay nataony izany mpaminany zany tonga tetỳ ambony tany. Misy ny teny atsipy ho an'ireo manan-tsaina, misy ihany koa karazana fiadivan-kevitra amin'ireo olona izay hoe tsy mankatohany izany faminaniana izay noentiny izany mpaminany zany, ary misy ireo karazana fiantsonan'ny olona, ary misy indraindray aza fampiasana hery indraindray mba ampitanany zany karazana zavatra izay nalefany Allah subhanahu wa ta'ala. Fa anisany uslub na système anankiray mba ahafana mampita bebe kokoa, mampifantoka bebe kokoa ny zavatra anankiray ao anatin'ny lohany zanak'olombelona dia noreketiny Allah subhanahu wa ta'ala izany tantara izany. Satria raha jerentsika ny boky masina al-Qur'an al-Karim dia mizara anankitelo mazava tsara araka ny voalazany ireo manam-pahaizana amin'ny finoana Islam. Ny fizarana voalohany dia al-aqaid, izany mahakasika ny fotom-pinoana no misy basé na voarakitra ao anatin'izany Qur'an al-Karim zany. Ary ny tapany faharoa dia ilay antsoina hoe ash-shara'i', ireo lalàna mamey ny mpino Islam eto ambony tany. Ary ny tapany fahatelo amin'ny Qur'an io dia ilay fantatra amin'ny anarany hoe al-qasas, ireo tantara. Zany hoe raha jerentsika izany boky masina al-Qur'an al-Karim izany dia mizara lehibe anankitelo. Voalohany ny fotom-pinoana, ary faharoa ireo lalàna mifehantsika mpino Islam eto ambony tany, ary ny fahatelo dia tantara no mirakitra ao anatin'izany boky masina al-Qur'an al-Karim. Fantanina mipetraka hoe fa maninona ary tompo Allah subhanahu wa ta'ala mankatia na nampisany zany tantara ao anatin'izany boky masina al-Qur'an al-Karim izany. Tsy vitany Allah subhanahu wa ta'ala nankatia izany Qur'an izany sy ny tantara izany, fa noreketiny ao anatin'izany ny tantara, ary tsy vitan'izany fa mpaminany sallallahu alayhi wa sallam rehefa miara-mipetrapetraka amin'ireo mpino Islam tamin'ny vanim-potoana izay niainany dia mitantara ihany koa tantara hafa izay tsy voarakitra ao anatin'ny boky masina al-Qur'an al-Karim, fa mbola mitantara ihany koa izy ireo kalina ireo sahaba ny mpaminany sallallahu alayhi wa sallam tamin'izany fotoana izany. Valiteny angambany omeko ohatra kely atsika. Raha ohatra ka anao mandeha eny amin'ny moské, raha ohatra ka anao mandeha amin'ny moské na eny an-tsena na eny amin'ny toerana anankiray izay mety andehananao, raha ohatra ka misy olona miresaka ao anatin'ny adiny ray dia moa ve tadidinao avokoa ny resaka ny olona ao anatin'ny adiny ray izany? Mino fa tsy ho tadidinao avokoa ny zavatra izay resan'ny olona tao anatin'ny adiny ray, fa kosa
raha ohatra ka misy fihetsika nandalo tao anatin'izay adiny iray zay na misy karazana korontana na misy zavatra sendra nandalo fotsiny tamin'iny adiny iray igny mino fa voarakitra ao anatin'ny sainao ary tsy miala ao ary vitanao mitantaran'izany zavatra izany na oviana na any aorianany tadidinao foana fa le tenin'olona ny teny anao anatin'ny adiny iray tsy ho tadidinao avokoa izany. Tahaka an'izany raha ohatra ka natondra ny zanakao eny amin'ny moské, raha ohatra ka miaino an'izany khotoba zany izy nandritra ny fotoana maromaro dia tsy misy tafiditra ao anatin'izany lohan'izany zaza zany, fa raha ohatra ka misy zavatra nandalo tao anatin'ny moské ka antaninao ny zanakao vitany hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany mitantara an'izany zavatra izany satria voarakitra ao. Anisan'ny sistema anankiray tenenin'ireo olona mpandinika amin'ny fiarahamonina resaka fitaizana, raha ohatra ka anao tehitaiza ny olona anankiray dia omeo tantara izy mba apraikitra zany lesona sy izany zava-dehibe zany ao anatin'izany sainy izany zaza izany. Ary zany raha teo mahatonga ny malagasy dia mankatia ny tantara. Ny talohan'ny matory izy ireo rehefa tonga ny ariva eo amorom-patana izy ireo dia mifampitantara angano, mifampitantara ny zavatra izay lasa noho ninona, tsy ny hoe noho ny hoe tsy misy zavatra atao fa mba tiany zany renibe sy ny raibe zany mba hametraka lesona ao anatin'ny zafiny, ao anatin'ny lohan'ny zafiny zavatra tahaka zao dia tsy tokony atao, zao ny tokony atao amin'ny alalan'izany tantara izany. Ary ny malagasy radio dia miavaka amin'izany resaka lovatsofina izany, ka tsy ohatran'izany ihany koa ny boky masina Al-Qur'an Al-Karim, ary atsika raha teo mo anaka tamin'izany boky masina Al-Qur'an Al-Karim izany. Fa raha jerevantsika io boky masina Al-Qur'an Al-Karim, ilay tantara rehetra izay voarakitra ao anatin'izany boky masina Al-Qur'an Al-Karim zany dia mizara anakiefatra mazava tsara. Inona daholo ny ireo karazana tantara izay voarakitra ao anatin'ny Qur'an dia mizara anakiefatra mazava tsara. Voalohany amin'izany dia ilay fantatra amin'ny anarany hoe Qasasul Anbiya, ireo tantara mpaminany rehetra izay nandalo teto ambony tany. Taddio tsara raha lasa nabavy anatin'ny finoana Islam fa ny mpino Islam na ny mpaminany izay nandalo teto ambony tany dia misa 124 000 prophètes, zany hoe 124 000 isan'ny mpaminany izay nandalo teto. Izy rehetra zany tsy ho voatantara ao anatin'ny Qur'an Al-Karim fa nosafidiny Allah subhanahu wa ta'ala manokana 520 fotsiny amin'ireo 124 000 ireo no nitantarainy sy nyresany anaran'izy ireo tao anatin'izany boky masina Al-Qur'an Al-Karim izany. Ka ny tantara voalohany rakitra dia tantaran'ireo mpaminany izay nandalo teto ambony tany, mahakasika ny fanaovan'izy ireo dawa, ny karazana fahagagana izay noentiny, ary ireo karazana famadian'ny olona sasany an'izy ireo sy ny fitsanganana karazana hoe tsy fanoherana ny dawa izay nataon'izy ireo, ary fiafarana ireo vahoaka izay tsy nankatoa an'izany faminaniana izay noentiny mpaminany zany. Zay no voalohany na ihany koa tapany voalohany mahakasika ireo tantara ao anatin'ny Qur'an Al-Karim. Faharoa amin'izany dia izay fantatra amin'ny anarana hoe Qisas Sabika, ireo tantara ny vahoaka izay nialoha lalana antsika, zany hoe vahoaka izay tany aloha, maro ireo vahoaka izay nandalo tany aloha, ka anisan'ireo vahoaka nandalo tany aloha dia noreketiny Allah subhanahu wa ta'ala, na vahoaka tsara izany na vahoaka ratsy izany dia noreketiny Allah subhanahu wa ta'ala avokoa ao anatin'izany boky masina Al-Qur'an Al-Karim zany. Ohatra amin'izany tantaran'ireo vahoaka tany aloha dia tantarany vahoaka ny Taluto na tantarany Taluto, ary tantarany zanaky Adam anankiroa, ary tantarany Ahlul Kahf na ihany koa Ashabul Kahf izay vakintsika isakany azoma, dia anisan'ny tantara izay tsy tantaran'ny mpaminany izy ireo fa tantarany vahoaka izay nialohalalina antsika tany aloha. Ary tafiditra ao anatin'izany koa dia tantarany Qissat Qarun, ilay lehilahy izay namatika ny mpaminany Musa alayhi salam, dia tantara izay natao ao, ary tantara maro izay noreketiny Allah subhanahu wa ta'ala mahakasika an'ireny tantara. Qissat Ashabul Ukhdud, tantara vahoakan'ny Ukhdud, tantara vahoaka Qissat Ashabul Janna, ireo tantarany le tompony jardin, maro samihafa izay mbola ho hitantsika inshallah ao anatin'izany tantara izay ho raisintsika inshallah amin'ity fandaharana ity. Ary ny tantara fahatelo dia voarakitra ao anatin'ny Qur'an Al-Karim, ilay fantatra hoe Qisas fi zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ireo tantara izay nandalo tamin'ny vanim-potoana izay niainany mpaminany sallallahu alaihi wasallam dia misy ampahany amin'izy ireo voarakitra ao anatin'ny boky masina Al-Qur'an Al-Karim, tahaka ny Ghazwat Uhud, ny ady masina Uhud,
ny ghazwat, ny adimasina Badr, ny adimasina Hunain, ny adimasina Tabuk, ny adimasina maro zay nandalo tamin'ny vanim-potoana mpaminany sallallahu alaihi wasallam, ampahany amin'izany zavatra zany dia voarakitra ao anatin'izany boky masina Al-Qur'an al-Karim. Tantaran'ny sahaba maro samihafa misy voatantara ao, tantaran'ny mpaminany Muhammad voatantara ao, zay zavatra zay nitranga tamin'ny vanim-potoana mpaminany sallallahu alaihi wasallam dia voatantara ao anatin'ny Qur'an al-Karim, ampahany amin'izy ireny. Ary ny karazan'ny fahaefatra farany dia qisas allati satuhdathu fi ayyamil muqbila, zany hoe ireo tantara zay mbola mety hitranga any aorinany, mety eto ambony tany zany ary mety ihany koa any ankoatra, dia mbola hitranga zany zavatra zany. Maro ireo tantara zay mbola voarakitra ao anatin'ny Qur'an al-Karim, mbola tsy nandalo fa kosa izy io mbola handalo any aorinany. Ohatra amin'izany qissa iza tantara qissat ashabul a'raf, tantaran'ireo vahoakan'ny Araf, sady ao amin'ny paradisa izy ireo no sady ao amin'ny afobe fa tavela eo anelanelan zany tantara eo anelanelan zany paradisa sy afobe izany. Zany dia mbola handalo amin'ny andro farany. Ary tantara rehefa misy olona anankiray tafiditra ao anatin'ny afobe, maro ireo groupe ireo dia mandeha mangataka amin'ny Malik, mangataka amin'ilay anjely miandry an'izany varavaran'ny afobe izany, dia mangataka izy ireo mba hanenany Allah subhanahu wa ta'ala ny sazin'izy ireo ao anatin'ny ray andro. Dia voarakitra ao anatin'ny Qur'an al-Karim, olona zay hiditra ao anatin'ny paradisa, ho falifaly izy ireo, hifanao salamo izy ireo ao anatin'ny paradisa, hifampantany izy ireo hoe aiza ny namako tahaka zao. Zany dia voatantara ao anatin'ny Qur'an al-Karim, ary mbola ho hitantsika eto inshallah izany rehetra zany. Ka zay angamba no karaha zay tantara efatra zay voarakitra ao anatin'ny Qur'an al-Karim. Voalohany no araka mivolazantsika teo, tantaran'ireo mpaminany zay nandalo tany aloha tany, tahaka mpaminany Nuh, mpaminany Hud, mpaminany Saleh, mpaminany Musa, mpaminany Isa, mpaminany Adam alayhi salam, mpaminany Sulaiman, mpaminany Daoud. Io zany dia anisany voarakitra tantara voalohany. Faharoa, ireo karazana vahoaka tonga teo alohantsika, vahoaka mety ho tsara izy ireo ary mety vahoaka ho ratsy ihany koa izy ireo, nanao tsindry lena, mety vahoaka nanao soa ihany koa izy ireo, na olona tokana izay nanao zavatra tsy rariny voatantara ao, tahaka ny Namrud alay ilana, tahaka ny mpanjaka hafa ihany koa nanao tsy rariny, ary voaraikitra ao anatin'izany Qur'an al-Karim. Fahatelo dia tantara izay nitranga tamin'ny vanim-potoana mpaminany sallallahu alaihi wasallam, ary fahaefatra farany teo dia tantara izay mbola hitranga any aorinany. Zany rehetra zany dia voarakitra ao anatin'ny Qur'an al-Karim. Ka raha anao te haka lesona lehibe amin'ny fiainanao, dia vakino boky masina Al-Qur'an al-Karim, fa voarakitra ao avokoa ireo tantara rehetra izay volazantsika teo reny. Fa amamaraparantsika ny karazana hoe fampidirana amin'ity fandaharana ity dia inona ary mahazava-dehibe na ihany koa lesona mety azontsika soana amin'izany karazana tantara izay napetraka ny Allah subhanahu wa ta'ala ao anatin'ny boky masina Al-Qur'an al-Karim. Voalohany araka amin'ny voalazan'ireo manampahaizana fa qisasul Qur'an min asdaqil hadis, zany hoe ny tantara ny boky masina Al-Qur'an al-Karim dia le tantara marina indrindra zay tantara napetraka ao anatin'izany boky masina Al-Qur'an al-Karim zany. Miavaka amin'ny teny arabe ny teny antsoina hoe qasas sy ny teny antsoina hoe qisas. Ny qasas dia tantara marina, fa ny qisas dia tantara foronina. Zay mahatonga ao anatin'ny boky masina Al-Qur'an al-Karim misy sura lehibe anankiray antsoina hoe suratul qasas fa tsy suratul qisas, satria suratul qasas sura ny tantara marina zay noreketina niaina teto ambony tany, niaina ny mpaminany Musa, niaina ny vahoaka maro teto ambony tany. Ka zany mahatonga izy nantsona hoe qasas fa tsy nantsona hoe qisas. Qisas dia tantara foronina, fa ny Qur'an al-Karim tsy mba namorona, io teny avy amin'ny Allah subhanahu wa ta'ala, io no tantara marina indrindra, io no tantara azahoana lesona indrindra, ireo tantara zay noreketiny Allah subhanahu wa ta'ala ao anatin'izany boky masina Al-Qur'an al-Karim. Ary manaraka an'izany dia tenen'ireo manampahaizana min surat qisasul Qur'an ahsanul qasas, zany hoe ny tantara zay voarakitra ao anatin'ny Qur'an al-Karim, ino ny tantara tsara mendrika mahazotoanareo miaino amin'ity fandaharana ity, fa ho hitanareo fa hoe tena tsara indrindra ny tantara zay nandalo tany aloha dia ny tantara zay voarakitra ao anatin'ny Qur'an al-Karim. Ary hitantsika amin'izany le tenin'ny Allah subhanahu wa ta'ala manao hoe nahnu naqussu alayka ahsanal qasas, zany hoe zay ozy izy Allah subhanahu wa ta'ala dia mitantara aminao ry Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilay tantara tsara indrindra, mendrika indrindra, azo antoka indrindra, ilay tantara
izay napetraka ny Allah subhanahu wa ta'ala. Satria indray andro ireo vahoaka na ireo mpino islam sahaba mpaminany sallallahu alaihi wasallam dia nangataka tamin'ny mpaminany sallallahu alaihi wasallam mba tantarao zavatra mba mahafinaritra zay ry mpaminany, mba tantarao zavatra zay mba ahazoana tombotsoa zay ry mpaminany, mba tantarao mangataka izy ireo tantara. Ka tamin'izany vanim-potoana zany dia nalatsaka ny Allah subhanahu wa ta'ala surat Yusuf kamila, zany hoe surat Yusuf complet, tantara mpaminany Yusuf nanomboka izy mbola kely ka hatramin'ny fahatongavany izy mpanjaka tao Egypta na ihany koa gouverneur tao Egypta. Zany anisan'ny tantara mendrika indrindra ka nyteneny Allah nahnu naqussu alayka ahsana al-qasas. Zay dia ny tantara aminao ry Muhammad, tantara tsara sy mendrika indrindra. Farany dia qisasul Qur'an anfa'ul qasas, zany qissa na ihany koa tantara ny boky masina Qur'an Karim, iro tantara izay azahoana lesona indrindra eto ambony tany. Tompo Allah subhanahu wa ta'ala matoa nanao an'izany tantara izany, ary tantara ao anatin'ny Qur'an ka voalazantsika teto tsy hoe voatery tantara tsara na tsy voatery tantaran'olona masina ihany, fa mety ao anatin'ny Qur'an tantaran'olona zay tsy manjary indrindra, olona namadika, ary mety ihany koa tahaka ny tantaran'ny shaitan zay ho hitantsika eo, zay hoe namadika nanambony tena, misy fialonana, misy mba ho lesona izay azontsika hipetraka ety ambony tany. Raha ohatra ka anao olona mpanambony tena, tantaran'ny shaitan vakio. Raha ohatra ka anao olona manana lolopo, tantaran'ny zanakany Adamo anankiroa vakio. Raha ohatra ka anao olona manao an'izao, misy tantara mifanaraka amin'izany toetrana zany mba ahafahanao maka lesona ary miala amin'izany zavatra zany. Ary misy ihany koa ireo tantara zay mahafinaritra, zay mahatonga anao hiakatra ny imaninao, miakatra an'izany karazany fatahoranao ny Allah subhanahu wa ta'ala izany. Ary zany natonga ny Allah subhanahu wa ta'ala miteny ao anatin'ny Qur'an Karim manao hoe laqad kana fi qasasihim ibratan li ulil albab, zany amin'ny ireny tantara zay any, ireny tantara maro samihafa reny dia lesona ary lesona lehibe tokoa ho an'ny olona izay manantsaina. Zay ngamba no karazana fampidirana mahakasika an'izany tantara izay ho tantaraintsika eto. Ka inshallah amin'ny manaraka miditra avy hatranintsika le tantara voalohany zay antsoina hoe qissat Baqarat Bani Israel, tantarany ilay ombivavy teo amin'ny zanak'Israely. Zany inshallah ho raisintsika amin'ny manaraka eo, anisan'ny tantara azoantsika lesona ary tantara mahafinaritra, ary zay indrindra no nahatonga ny suratul Baqara, sura anankiray zay lava indrindra amin'ny boky masina Qur'an Karim, nahatonga eo anaran'ny suratul Baqara, dia amin'ny alalan'izay tantara ho tantaraintsika voalohany inshallah. Zay ngamba no fandarantsika tamin'ity androany isorako anao nanaraka an'izany hatranam-piandohana ka hatramin'izao fiafaran'izao. Ny tenako dia manome ny fotoana ho antsika ho amin'ny herindray inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.